Samy manana ny fahitany ny endrik'izay bileta tokana izay moa ny kandida tsirairay avy. Ny Docteur i Docteur Kolo Roger sy Ramatoa Laingo Rakoto avy amin'ny antoko MTS manokana dia samy nilaza moa fa afa-po tamin'ny endriky ny bileta tokana ofisialy. Fanazavana ary. Asany a, hitanay hoe iny A3 iny mora ampiasaina kokoa miohatra tamin'ilay teo aloha, fa ny fanentanana ny vahoaka hahay hampiasa an'iny izany izao no tena ataontsika laharam-pahamehana faran'izay haingana hoe hahay Malagasy mampiasa an'iny, fa mety tsara aminay ilay A3 ka. Izany sur le point technique izany efa niezaka ny CENIT hoe hampidirana an'ireo 41 candidats dia hitan-dry zareo fa iny ny azo atao amin'ny habe lehibe indrindra dia manaiky izay. Fa izy io zavatra tsy mora ary tena nandanian-dry zareo rondro mihitsy ka za aloha dia afa-po satria ny anay zao dia hitako fa eny ambony à droite eny ndray zay lasa voalohany ndray zay zao amin'ny colonne numéro 2, ka za de afa-po satria ohatrany plus simple zany le bulletin le fariko zay ataontsika natao.